Ny fitokonan'ny mpampianatra Frama sy ny akon'ny filakevitry ny gouvernement no entina amintsika ao anatin'ny vaovao tapatapany. Nitoy androany ny fitokonana tanterahan'ny mpampianatra Frama mivondrona ao amin'ny anefa teo anoloan'ny ministera fanabeazam-pirenena teny Anosy mifamehy fotoana izy ireo. Tsy tarazana teny amin'ny fitokonana mitarika ny sendika mpampianatra Frama anefa nahitana mpitandro filaminana kosa nefa teny Anosy manodidina amin'ity androany ity. Ny fitakiana trano ny fampidirana amin'ny mpampianatra Frama 5,7 alina ho mpiasam-panjakana no antony fitokonana. Isy fifaninana andraisana mpianatra eo anivon'ny sekoly ambony Enam. Mpianatra 20 no raisiny ary raisin'ny fitondram-panjakana tanana ny 420 volana iofanany. Ministeran'ny asa-panjakana, ny asa ary ny lalàna sosialy, ministeran'ny mpanjakana misana foto-drafitrasa sy ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany, ministeran'ny raharaham-bahiny, ministeran'ny vola sy ny teti-bola, ministeran'ny ady-tany sy ny fitsinjaram-pahefana ary ministeran'ny varotra sy ny fanjifana no niara-nandany teo anivon'ny filakevitry ny gouvernement androany ny fandraisana mpianatra Enam 20 isa.